Dia faly mitsidika ny tokantranonao izay ato amin'ny Météo Madagasikara manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola ny alizay hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro eto amin'ny nosintsika fa antonony izany ary tsy marin-toerana ny any amin'ny faritra sasany. Vokatr'izay ary dia toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro mifandraika amin'izay. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka hatrany ny orana manomboka amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana ary mipaka hatramin'ny faritra Vatovavy Fitovinany iny. Andrahona na andrahona vitsy ny androny any amin'ny faritra sisa fa mety arahana erika manify izany ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany manontolo iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hilatsaka hatrany ny orana malefaka manomboka amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara, mahazo faritra Sava, ny faritanin'i Toamasina, Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Anoram-baratra kosa ho anareo any amin'ny faritra Nosy Be Sambirano iny, mahazo faritra Menabe sy Atsimo Andrefana ary ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo. Andrahona na andrahona vitsy ny androny any amin'ny faritra sisa fa mety ho arahana erika manify ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Somary miakatra kely ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso, indrindra ao amin'ny afovoantany satria dia 15 degre indray no ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia Hitantsika menamena be amin'ny sary, 34 degré celsius any Antsohihy. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao? Tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto e! Eny na tsy hivoaka ivelan'i Madagasikara ary e! Anorana rivo-drahona any amin'ny faritr'i Bangkok sy Seychelles, fa mety ho arahako izany any Maurice sy Comores. Anorana malefaka ao Nairobi sy La Réunion, hibaliaka be mihitsy ny masoandro ao Paris, Milan sy Johannesburg. Dia hatreo raha mamarana ny météo antsika fa amin'ity alina ity mametraka ny mandra-pitafa.